Korifania eto fandaharana Step Up a, miarahaba antsika rehetra. Na her location dey for mind o. If you leave a woman, she go off kind o. Za sa mbola kely nanomboka nandihy. We go use it up, blind the eyes o. Me and my guys, we know they smile o. Big dog. Le izy zany a, ohatran'ny hoe efa nandeha fotsiny, zokinay mantsy mpandihy dia nentiny teny izay dia lasa ohatran'ny nandihy ho azy teny fotsiny. Tsy dia misy hoe style de danse particulier fa ataoko daholo izay rehetra anona. Mandefa message ao amin'ny Danse Encore Production fotsiny dia mahazo anay. Nijanona tsy vita tsony Malahelo tsy mahita tory Te hiala fa mila tony Oh Yahweh Nijanona tsy vita tsony Malahelo tsy mahita tory Te hiala fa mila tony Oh Yahweh Aleoko mody fa tsy vitako Filinanareo mihitsy namitaka Ka tsy haiko hoe maninona kay Marina nareo io nefa tsy anay Lasa saina fa tsy hitako zay ale Mody sao mety androany any androany any Miaraka amindry leronge hafa ihany e Manimanana ny hafanany Polipolisa mitonitonisa an. Korifania izay niaraka tamintsika tao anatin'iny seho anankiray iny. Izy moa izany ao amin'ny Dans son corps ihany, izay hoe groupe efa nalaza, hoe tarika efa nalaza efa tany aloha be tany fa izy kambana aminazy izany, kambana izy dia Cory Donatien izay no kambana aminazy fa i Korifania aloha izany nentina nampahafantarina tamintsika teto iny. Dia izay e, amin'ny manaraka indray hitondrana afo nareo, mety hoe tarika, mety hoe tsy tarika ihany koa fa mety hoe olona tokana mandeha irery manana talenta ao anatin'izay dihy izay no entina aminareo. Dia izay manaraka indray fa big up daholo anareo mpanaraka ny Step Up.